falo mitsidika ny tokotany tsika rehetra any tokotany ihany manaraka ny fandaharana ara-marseo eto amin'ny televiziona malagasy andro resa-pirenena ho an'ny vehivavy anisana kalaza izany tsika tamin'ny 8 martsa teo a izareo avy amin'ny fipimanana vahintsika ilaza mahakasika izay andraikitry ny vehivavy izay amin'ny lafiny rehetrarehetra andao ary atony mazatra tsika dia ary zareo avy amin'ny fimpimano vahintsika rehefa afara amin'ny volana tahaka izao miarabanareo rovavy mianaka tonga soa iray eto amin'ny fandaharana ara-marseo miaraba anao miaraba ihany koa mpanaraka amin'ny fandaharana miaraba dia miaraba ny malagasy rehetra sy ny any ampitan-dranomasina izay manaraka an'izao fandaharana izao Manambahiny tsika akoatran'ny ramatoa filoha anitra andriam-bovonjy dia misy fahiny hafa eto no entiny amintsika angamba ny ianao ny anolotra asa izay ihany mety ka ny manandrify tsy miolaka anterina trano moa izany ny araby nefa vita fa indrindra ihany koa ny firarintsoa manokana ho an'ny vehivavy rehetra satria mbola ao anatin'ny volana marsa tsika izao ary mino izahay fa noho izany andro ny 8 marsa izany nanasanay anareo mba samy vehivavy a ny tafaraketo dia hoy izay hoe velomaina to andravoninkazo isika hovanginy ny lolo marevaka hotsidihandreny tantely ho eniky ny hatsarana ho tojy ny fahamamina mafitabe amin'ny andraikitra manandrify ny tsirairay voalaza teo moa ny tena izay hoe vehivavy voalohany a nitondra ny tantana ny fikambanany mpikapaky malagasy tsy ianao zandry mihoajoky toalahatarehetra ao akory a fa matoa nisy izany hoe vehivavy niditra teo amin'ny fikambanany mpikapaky malagasy izany a dia nisy ireo zoky izay efa teo aloha izay atao hoe izay vonina sa izay sa ny roso a ka ny roso niditra tao anatin'ny fikambanana na everiny teo amin'ny fiarahamonina malagasy aza hoe ny lehilahy ny tena mikabary koa ramatoa raha samuely arsoa paskalina no vehivavy voalohany niditra teo amin'izany fikambanany mpikabary malagasy izany efa tany amin'ny 70 taona mahery lasy izany dia ao zoky a mino fa manakambary ianao ia misaotra ny ramatoa ianatra nameny fitenenana marina tokoa fa sarotsarotra ihany tamin'ny voalohany izany hoe hiditra ao mpikabary izany malaza tokoa mantsy fa ny fikambana mpikabary dia natokana ho an'ny lehilahy tamin'ny taona 1977 sy arivo no nitsangana izany atao hoe fikambana mpikabary malagasy izany 70 taona tatioriana izany hoe ny taona 87 sy arivo no niezaka ny tenako mba hiditra tao anatin'izany fikambanana izany tonga tokoa ary ny fotoana tamin'ny oktobra 87 sy arivo dia lasa ty tovovavy kely lasa tokoa hisedra ny leto lehilahy lehilahy izay tena tompony fitenenana satria izy ireo dia efa ray aman-dreny no betsaka marina fa anisan'ny mbola tratrako tao tamin'izany rombalahy vola izay mantsy eo mpikabary tsy mba miteny izany tompoko lahy izany na tompoko vavy satria ny mpikabary mpanakanto dia tsy mba maty ireny a fa matory ary velona foana ny fomba rehetra nentiny kasika n'io kabary io ny kabary mantsy a dia lahateny atao amin'ny feo mafy voaravaka aobolana oabolana sy anteny raha vao tsisy aobolana sy anteny a dia lahatsoratra tsotra fotsiny izany na lahateny tsotra fotsiny favoroana teo aminao hoe ny ray aman-dreny mpikabary azo lazaina ve izany fa anisany hoe nandova anarany ray ianao na hoe nandova ny asa izay nataony ihany koa aloha aloha tsorona fa tsy de asa loatra le hoe kabary aloha izay de tsorona mihitsy izay mantsy matetika le fitenenana hoe asa fa tsy kabary tsy asa ny kabary fa vakoko io ohatra ny vakoka rehetra dia ianao ny tsy maintsy manaja azy mahafinaritra mijery ny dada mikabary tiako be ary efa manatrika an'ireny amin'ny fianakaviany ireny dia mihaino tsara mangila tsofina mijery ny fihetsiky dada rehetra dia izay tokoa ny natonga an'ilay izy marina fa tsotra izy ianao hoe lova ve eny mety hoe fa tato anatika an'ilay izy kanefa ny tenako tsy maintsy niezaka namokatra nitady nikarokaroka hoe ahoana ary izany atao re fikabary hitada tsy eo ntsony rehefa av eo tsy maintsy ny tenanao rery ary fantaro tsara fa mipikabary tompoko dia miady rery rehefa mikabary afa ny mpira
ny mpira zany mbola voarakorakotry ny mpandihy, voarakorakotry ny tendro mozika, fa ny mpikabary izy rery no miady rery eo. Ary eo mihitsy ary misy le fitenenan'ny tolo malagasy milaza manao hoe aleo very vady aman-janaka tozay resaka bary. Tsy maintsy miady mafy zany ianao, miezaka mafy indrindraindrindra mba tsy hiteniteny foana na hamoaka fitenenana manafotoana. Dia izay zany a na tonga hoe marina hoe efa mety efa tato anatiko ihany le izy a, fa niezaka koa a nanatevina izay efa azoko. Afaka manao kabary anankiray ve ianao? Enona de hoe kabary nataonao voalohany indrindra teo amin'ny fiainanao ary ho any mpijerantsika na tokantrano mba ahafahan'zareo mianka izany kabary nataonao voalohany zany, sady koa vehivavy mpikabary voalohany no manoloana antsika amin'izao fotoana zao? Eny e, tsy mila fiomanana loatra mora tena mpikabary ianao a, fa atsona ianao andro de mpikabary, atsona ianao alina de mpikabary, atsona ianao atoandro de mpikabary, tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny tenako izay manoloana anareo no nofinidy ny fianakaviana hitondra ny teny fisaorana amin'izao lanonana atrehntsika menakavy izao. Teny mena izy tika masolange, fa raha tsy mena kosa dia mahatsoko. Na izany ary amin'ny mahamalagasy antsika dia tsy mety ny tenako raha tsy mametraka ny fialatsiny, fialampondro fanaovana azafady, satria manatrikety tokoa ireo toray aman-dreny izay tena tokony tokony teny. Tazako eto ireto zokobe toaray izay ela nitezana ka lava volo, tsinjoko eto ireto andriambavilanitra izay kitapo ny finosana, loharano sehona, sarinakary ny raketana, mandeha ravaky ny lalana e, petraka ravaky ny trantsopelamanga ravaky ny tanety, saondra ravaky ny vato ary loharanom-pirenena sy loharanon'olombelona. Tazako eto ireto zandro maleo malasa rehetra izay sakelika mihoatra ny zoro ary saondro mihoatra akondro, tsy adino koa ireny ankizy madinika rehetra ireny izay kolokolo dimbin'ny vary sy lofo dimbin'ny ala ary hitondra an'ity Madagasikara ity rahatra izay. Hiteny ray mba avy eto anatrehanareo ry izy menakavy ko miala tsy miala fondro ary miala salofy. Marina tokoa fa ny tonga tsy miaraba koa na manotezitra, lasa tsy manao veloma na manosotra, koa dia atolotra antsika menakavy ny akory fampimpantenina sy ny manahoana vavantivety. Ny antsika rehetra ny amin'ny fianakaviana tompon'ny fety isika mpanatrika izany arahaby izany, tsy ataontsika sobakaka mamangy rafosana akory ko ny mpamangy diro ny vangina moditra raha teo, fa ndeha re ataontsika tahaka n'inona e, aleo ataontsika tahaka n'ilay traky nify mamangiavana avy eny ambaravarany ireny dia efa mitsikitsika, na ataontsika tahaka n'ilay bevoka be miditry ny trano ny kibobeany ry ireo olona nytafiditra alohan'ny tenany, ary ataontsika koa tahaka n'ilay ray lovangipody mpamangy misitsika vangina mirahira samy faliny dika zany, sady zany ry izy menakavy mangataka antsika rehetra hitehaka de mitehaka daholo ny olona. Ny joroko eto a de fisaorana ko nitolorana amin'ny fisaorana voalohany indrindra de Andriamanitra andriananahary na ny kasa ry isika na nany andriandro azy isika raha tsy sitrapony ray tsy ho tanteraka izao, satria fikasananao antsika olombelona fa ny didy sy ny lahatra de an'Andriamanitra rery ihany. Manarak'izany de misaotra antsika rehetra izay nafo fotoana nanatrika izao lanonana izao. Mamitia ny volontsika rehetra e, angidy lavitry ny faty ary anao takili ny rano ambodivondrina ka tsy saraka noviana noviana amin'ny sambatra sy ny mananjary. Mankasitraka indrindra tompoko tamin'izay kabary nafinaritra teny fisaorana izay. Misy ihany koa nefa ny firarintsoa entin'ny vehivavy mpikabary manerana Madagasikara, andeha rahantsika vetivety ary izay teny firarintsoa izay. Tsy handra tinao no nikolahy fa io mampahery antika, milalilaly ay torano handay tsara manandrefa antika ny roakemba, fe tsy adabo anytika nyio handatsabada sanatria zay, fa andao tika ny hanondrotse hagnamasiny ty saontsondrazantika ny toy amin'ity nonjay amin'ity fianarany kabaro ho antika gnampela ho antika ny somondrara ndrety ajaja manandrefa antika gnampela aby an'izay ko ahy, fe ie tsy olavaiko eto mirehaky izay, tsy olavaiko eto tsara zay, fa naho lava ty ahitse motso ty koso naho lavaka ty rehaky tsy fantatsy ty hoto izay ry eny izay ry kolahy ty saontsy kedekede ndeseko amatikany li koa tsy tika naboaka timo agny vonjeo tika zay fianarany kabaro zay
ti vata tenga kutoa uvunjo na huo tika sahira na mizai tika ni ruakemba fangetana na bauti ahiri misao tse ti fana ngandri ngandri anzato ngandri nari lebe sa di sarbid ni anzara njekchen fevavi sachi azatuna fambola futsi tungi to tan kuru nulumbel na dia iura fevavi fami ngandri na ihiri msutu nrantitin. Rehefa tonga eto tandrainy olombelona dia mbola io ihany raha vehivavy fa izy ilay lamosina ny baby, izy ilay tratra ny ampofo nampinoana izy tsy nakofona ary mamahana izy tsy mahakendry. Antrano ho timbady, ho tiavin-janaka ary ho toteny amin'ny taranaka faramandimby. Raha vehivavy namako, ilay firarintsoa tsara indrindra no atolotra anao dia engane ianao ka hilolo fiadanana, hitrotro fahasoavana, ibaby fahasalamana ary isakelika fiadanana. Ny somin'ny pampana no rarina ho antsika rehetra amin'izao andro ny valomarisa izao. Tompilay sotrovady, tsy hoe akovako manevy zay vaiala va izy fa nganovodihevitra za manatandrify ary zay magnano koa mba manana fiankambara. Faly magnano mbola tsara atsika jiaby amin'ny fotoana zikento. Tao misy afaka ely iny mba andesiko amintsika vaiala. Atsika vaiavy dia manana anjara afaka mivolana, afaka minainana, afaka miteny ary afaka mikabary amin'ny fotoana rehetra na sefitra rehetra misy atsika. Koa manentina atsika vaiavy ho sahy joro andraiky tenenana, ho sahy hiatriky ny kabary izay atao na amin'ny fiarahamonina rehetra na eny amin'ny atsarana zany na ankaratsiana zany. Fa vaiavy koa tsy liankabary avaizo tominaeny so mandeafanterina zany. Misaotra tompilay mankasitraka tompovay. Anisan'ny nankalaza ny andraisam-pirenena ho an'ny vehivavy tsika tamin'ity volana marsa ity. Be dia be ny andraikitra sahanina izany vehivavy izany. Anisan'izany ianao ramatoa filoha manana andraikitra maro sahanina ianao, anisan'izany mahafiloha amin'ny mpikabary maneran-tany ianao a. Eo ihany koa ny andraikitra tokantrano, andraikitra maro samihafa. Misy ve afatra avy any aminao ho an'ny mpijerintsika ny tokantrano, indrindra fa ny vehivavy manaraka ny fandaharana? Mankasitraka amin'ny fanontaniana, maro tokoa ny andraikitra fa ny vehivavy malagasy any raha mijery ny sary taloha ireny ianareo na ankehitriny raha ny ambanivohitra any a sady milolosiny no mibabizaza na ndraindraiky hoe mitoto vary sady mibabizaza. Izany hoe ny fahaiza-mandamina no enti miady a, misy ny loloavina, misy ny antsoroana, misy ny sakelehana, misy ny babena. Fa andraikitra moa zany araka ny tenenina teo dia hoe amin'ny mahafilohan'ny fipimama nerantany a, dia mbola kasitrahako ihany koa moa ny zoko vavy ato zany a, satria raha tsy izy ny loha lalana teo amin'ny fikambana ny mpikabary dia mety tsy misy vehivavy. Mbola sarotsarotra ihany zany e, fa ny kabary izy a dia rehefa nitsofondrano koa ny tena taty aoriana ireo zoky izay kosa aloha e tsy manora tena tao voatango fa rehefa nahazotsodrano ireo zoky ireo a hitondra ny fikambanana ka ny fidiana ka lany a dia tena hoe raisina mpanetreteny zany. Eo ihany koa zany ny amporisihako ny vehivavy rehetra sahia mandray andraikitra, sahia mandray andraikitra fa mila antsika ny atao hoe ny ankohonantsika, ny fianakaviantsika, ny fiarahamonina misy antsika, ny firenentsika mihitsy aza samy mandray a arak'izay manandrify azy. Ny kabary dia anisan'ny sehatra iray a ahafahana mandray andraikitra, tsy amin'ny mampikabary ihany fa misy tena fampivelarana amin'ny maha olona mihitsy ihany koa ao anatin'izany kabary izany ny asahiana mandray fitenena. Ny be dia be ny soa azo avy amin'ny kabary dia tongava ary a fa manerana ny lafy valon'ny nosy dia misy a ny fipima, misy ny fampianarana kabary a, tsy mifidy sokajy io na vehivavy na lehilahy fa aporisihana zany a isika vehivavy ary tsy manerana ny lafy valon'ny nosy ihany fa na ny ampitan-dranomasina aza dia aza misalasala mihitsy anareo fa efa misy ange ny fifandraisana, ny tranokalam-pifandraisana ny fipima maneran-tany a, misy ny Facebook, ny mailaka azo ifanondratana avokoa ireny raha toerana mbola misy malagasy ihany koa zany dia mba entaninay a mba hanandratra hatrany ny sotoavina malagasy amin'ny alalan'ny kabary. Raha eto Antananarivo a dia ao amin'ny Senama ny foibe toeran'ny fipima. Fa ny ankoatr'izay zany afaka manoratra anareo hoe aty ananina misy anay ka aiza ho aiza ny toerana akaiky misy ny fipima izay fikambanana atao hoe anisan'ny tranainy indrindra manandratra ty sotoavina malagasy amin'ny alalan'ny kabary ity.
ho anao kosa indray ianao anisan'ny vehivavy pikabary voalohany afatra ho an'ny vehivavy amin'izay sehatra zay, indrindra fa amin'ny hoe lafi ny kabary zay, misy ve fanentanana hoentinao manokana ho azy ireo? Sotra tompoko nanome ny fitenena, marina tokoa fa misy fanentanana hoentina ho an'ny vehivavy rehetra. Araky ny lazaiko zany a, dia isika vehivavy hatramin'izay dia lazaina fa akofe manara-panjaitra, lazaina koa tsika fa fanaka malemy. Zany hoe ohatrany hoe fanambaniana tsara ny malagasy, fanambaniana tsara ho a fa tsy ratsy a any vehivavy malagasy zany, satria na izany ary najaina ihany ny vehivavy malagasy. Amin'izao fotoana iainantsika izao dia io kabary io zany na anisan'ny sehatra ray ahafahantsika mivelatra tokoa, satria na aiza na aiza toerana alenao ilaina foana zany kabary zany. Mamenatra ngendra indray e, indrindra ho an'ny lehilahy ho an'ny teneniko a, misy hoe fa mangipoorina dia tsy mahay kory na mankiforiana ary fa mama ataovy, fa dia aporosiny itsika isika vehivavy noka ho môdely amin'ny fitandrovana ny teny malagasy sy ny vakoka malagasy. Deran'ireo vehivavy rehetra efa anatin'ny fikambanana, kanefa kosa mbola miantso ireo zandry, miantso ireo zanaka rehetra mba anatevina zany fikambanana izany, fa hoentintsika miady amin'ny fiainantsika ny fahaizana mikabary, fahaizana hoabolana, fahaizana haiteny. Araky ny teneny ramatoa filoha teo, efa misokatra maneran-tany zany zao zany hoe fikambana fipima zany, dia rary ny sitsiny raha ohatra ka mba anatevina zany isika vehivavy. Alao herery mba ho tena vehivavy filamatra tokoa ny vehivavy malagasy, ho filamatry ny tokantrano, ho filamatry ny firenena, ho môdely ny ankohonana, ho môdely any am-piangonana, ho môdely any amin'ny fokontany, ho môdely amin'ity Madagasikara malalantsika ity. Fampisehoana fa mamy sy manitra tsara tarehy tokoa zany atao hoe kanto malagasy izany, maitso, fotsy, mena, sainam-pirenena zany dia faly. Ary manao velomanareo raha ohatra ka tapitra ny fitenenana, makasitraka makatelona ary manantena fa ho vehivavy rehare sy môdely ny vehivavy malagasy. Sotra tompoko. Makasitraka indrindra tompoko a, isaorana ianareo ny vahiny teto amin'ny fandaharana ara-marseho, manantena izahay fa mbola ho avy eto anareo a, tsy hoe mahakasika ny vehivavy ihany fa mbola maro dia maro ny sehatra satria ny kabary izy misandrahaka be dia be, manantena fivarina anareo izahay. Sotra tompoko. Sotra indrindra tompoko, makasitraka ny mpanaraka ny fandaharana ihany koa. Tapitra sady ny fandaharantsika mihitry sy manantena fa anisan'ny tena hoe nafinaritra ity fandaharana androany itya, niaraka andry zareo tao amin'ny fimpima. Hitantsika teto ihany ko zany hoe pikabary voalohany zany a, vehivavy pikabary voalohany a atoeto Madagasikara. Amin'ny manaraka izy ireo dia mbola hiaraka amintsika eto ihany a hitondra zava-baovao maro dia maro, fa manapetra ny fotoanantsika isaorana ny fosavanga création na ampiakanjo a, isaorana ihany ko ny le miroir eo 67 nanao ny taovolo ary ny teknisiana tao ambadika tao hahafahana nanatontosa ity fandaharana ity. Mameraka veloma tompoko lasa tompoko vavy amin'ny manaraka indray.